Amkafalina indray tompoko lahy sy tompoko vavy nitsidiana ny tokantranonao amin'ity alahady 12 ny volana janoary ity atao anatin'ny fandarana mahery voalohany amin'ity taona 24 ity eto amin'ny fahitalavitra matv ety ampiandohan'ny taona ary dia firaritsoa no atolotry ny mpikirakira ny fandarana mahery ho anao voalohany indrindra dia niazahoana fahasalamana hoentina miatrika ity taona 24 ity fa tsika rehetra ihany koa niazahoany efa natanjahantena malagasy amin'ny ankapobeny fahombiazana amin'ity taona 24 ity hoentsika manomboka fandarana ary dia totosany 7 janoary lasa teo tany Egypte ny CAF Awards 2024 na ny fanolorana ny anaram-boninahitra ho an'ireo mendrika nandritran'ny eto ampilalovanà 2024 ho an'ny taranja baolina kitra nisongadina tamin'izany ny batan'ilay mpilalao sénégalais milalao amin'ny ekipan'ny Liverpool ny Angleterre tsy izay izany fa Sadio Mané ny ballon d'or africain tamin'iny taona 2024 saika ny lasany ry zareo algériana kosa ny akamaroan'ny anaram-boninahitra isan-karazany tamin'iny taona 2024 tsy nisy voatonona ny malagasy na dia nanao ezaka goavana ary tamin'iny taom-pilalaovana 2024 mbola misy arak'izany ny ezaka tokony ataon'ny baolina kitra malagasy aty amin'ny kontinanta afrikana. Nanonana niavaka sy raitra no natao tany Hurghada d'Égypte no nentin'ny confédération africaine amin'ny baolina kitra na ny CAF nanolotra ny maripakasana ho an'ny mendrika tamin'iny taona 2024 lasa iny na ny CAF Awards 2019 nialiny 7 janoary lasa teo raha nanatenany mba ahazo na ny prix de révélation l'année 2019 aza ny malagasy tamin'ny alalan'ny zava-bitany bariata amin'ny kanina 2024 dia tsy nisy anarana malagasy voatonona mihitsy nandritra ny lanonana ankoatran'ny an'ny filohan'ny CAF Ahmad na zany azy dia azo lazaina voajany lojika tamin'ity fanomezana fankasitrahana ho an'ireo mendrika ity ny lehibe indrindra tamin'izany dia navosotra ballon d'or africain lay sénégalais Sadio Mané. Le meilleur joueur Sadio Mané. S'il vous plaît. Ilay nigérienne Azizat Oshoala kosa no teo amin'ny vehivavy. Ankoatr'izay dia azo lazaina ho taom-pambeazana ho an'ny algériana iny taona 2024 iny anaram-boninahitra maromaro mantsy no azon'izy ireo teo aloha navosotra azy ho ekipa mendrika indrindra sokajy lehilahy rariny loatra zany satria izy ireo no nibatany amboary tamin'ny kanina 2024 natao tany Egypte torak'izany ihany koa dia mbola i Jamel Belmadi mpanazatra ny Fenech ihany koa no voasafidy ho mpanazatra mendrika indrindra. Ho an'ny mpilalao indray dia nofidin'ny CAF mpilalao mendrika indrindra nandritra ny fifaninanana isan-tarika taona 2024 ilay algériana nilalao tao amin'ny Espérance de Tunis ary efa nifindrany amin'ny Al Ahly Youssef Belaili ary farany dia ny baolina tafiditry Riyad Mahrez nandritra ny fionany tamin'ny Nigeria tamin'ny kanina 2024 no baolina maty tsara indrindra tamin'iny taona iny. Eo amin'izay anaram-boninahitra ho an'ny sokajy lehilahy izay hatrany dia ilay Marocain Ashraf Hakimi no vosotra ho mpilalao zandriny mendrika indrindra tamin'iny taona 2024 iny. Ho an'ny fitantanana indray dia ny fédération-ny Egypte no hita nisongadina indrindra. C'est ton ami Samuel, hein? Oui, Maria. Teo ihany koa ny filohan'ny Tout-Puissant Mazembe avy any RD Congo Moïse Katumbi izay efa fanta-daza amin'ny fanohanan'ny baolina kitra afrikana tao anatin'ny taona maromaro. Ho an'ny sokajy vehivavy dia ny ekipa pirenen'ny Cameroun no nitanany larana voalohany. I Desiree Ellis kosa no mpanazatra mendrika indrindra. Tamin'ity fotoan'ity ihany koa no nivoahan'ireo mpilalao 12 nisongadran'ny Lida teto Afrika tamin'iny taona 2024 iny teo amin'ny toeran'izy ireo tsiraray. Mbola tsy nahitana mpilalao malagasy ihany koa tamin'izany. Reto avy ireo mpilalao ireo: Onana, Hakimi, Matip, Koulibaly, Serge Aurier, Idriss Gana Gueye, Riyad Mahrez,
Hakimi, Sadio Mané, Aubameyang ary Mohamed Salah. Ny fiandrasana ny atsapaka ahafantarana ny firenena iray vondrona amin'ny fifanitsanan'ny mondial 2024 atao any Qatar indray araka izany no andrasana amin'ny fandaran'ny taonan'ny CAF amin'ny ity taona ity. Atsapaka izay ataony 20 janoary ho avy izao. Akoatra izay dia nandrasana fatratra tamin'ity herinandro ity ny fanombohan'ny asa fanamboarana sy fanatsarana ny kianja be ny Mahamasina. Hatramin'ny androany alahady dia mbola tsy nanomboka izany asa fanamboarana izany. Inona fa amin'ny fiandohan'io herinandro io dia ikisaka eny atoerana ireo fitaovana lehibe hoentina manamboatra izany fotodrafitrasa manatantara eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy sy ny fiainana ankapobean'ny malagasy izany. Raha ny fantatra moa dia ny tribune aloha no amboarina voalohany amin'izany fanatsarana sy fanamboarana ny fotodrafitrasa eny Mahamasina izany. Izany dia ho vita mialohan'ny fankalazana ny fetin'ny 20 jiona. Efa hatramin'ny fiandohan'ity herinandro ity no ny andrasana ny fanombohana ny asa fanamboarana sy fanatsarana ny kianjan'ny Mahamasina. Hatramin'ny omaly hariva nefa dia mbola tsy nahita asa natao teny toerana mihitsy ny tenanay rehefa tonga teny toerana. Mariana kosa nefa efa vita ny fiandohan'ny volana Desambra lasa teo ny étude géotechnique na ny fijerena ny tany tany mialohan'ny fanorenana nataon'ny LNTPB. Efa hita nandrefy teny toerana ihany koa ireo teratany sonoana tanteraka ny asa. Tsy afaka ny lalaovana sy ampiasaina intsony moa ity kianja ity nanomboka tamin'ity herinandro ity. Saika efa tsindrin-daona amin'ny fahitana ny fanombohana ny fanamboarana ity fotodrafitrasa manantantara ity avokoa mantsy ireo mpakafy fanatanjahantena malagasy, indrindra fa ny mpakafy baolina kitra izay mahatsapa sy mahalala fa mipetraka ho sakana ho an'ny fampandrosoana ny taranja ny faratsy ny kianja io. Ho maika mampitombo izany famaikan'izy ireo izany ny fahitana ny takelaka lehibe mampiseho ny kianja rehefa vita na ny makety. Tsy aivina fa ny fanavoazana ny tribune no entina manomboka ny asa raha ny fantatra. Ampiakarina ho 5 sy 1 alina mahery ny isan'ny toerana eo amin'ny tribune latéral sy ny tribune centrale. Fantatra ihany koa fa hoenjehana alohan'ny fetin'ny 20 jona ho avy izao izany fanamboarana ny tribune izany. Aorian'izay kosa dia hitohy ny fantarana ny gradin eo amin'ity kianjan'ny Mahamasina ity. Ampiakarina ho 5 sy 1 alina mahery ihany koa ny isan'ny toerana eny amin'izany gradin izany. Izany hoe isy toerana 4 alina mahery eo amin'ity kianjan'ny Mahamasina ity rehefa vita ny fanamboarana sy ny fanatsarana. Ifanindran-dalana amin'izany fampitomboana ny isan'ny toerana izany dia ampitomboana ihany koa ny isan'ny tohatra sy ny vavahady fivoahana. Ny fametrahana ny gazon hybride eo amin'ny kianja na ny bozaka natoraly efa nandalo fikarakarana manokana moa no entina anohy ny asa. Mangony fotsiny ny fisian'ny écran géant sy ny surveillance vidéo eo amin'ny kianja. Tsy adino koa nefa ny parking malalaka sy ny efitra manjatony ampiasain'ireo rehetra izay manana andraikitra eo amin'ity fotodrafitrasa ity. Aritra 12 volana moa ny asa raha ny fantatra. Tokony izy zany dia any amin'ny taona 2024 any vao vita tanteraka ity kianjan'ny Mahamasina ity. Inona fa efa andalan'ny fametrahana ny fitaovana iasana ny tompona andraikitra isan-tsokajiny amin'izao fotodrafitrasa izao manomboka amin'ny fiandohan'io herinandro ho avy io. Eo amin'izay resaka fotodrafitrasa izay hatrany dia ny fiafaran'ny volana Desambra lasa teo no nisokafana ho an'ny rehetra tamin'ny fomba ofisialy ny kianja sentetika maître Rakotonombana, kianja sentetika lalaovina ho an'ny olona 7, kianja sentetika ho an'ny taranja baolina kitra araka izany ity eny Katsoka Imeritsy Atosika ity. Naharitra efa-bolana ny fanamboarana ity kianja sentetika ho an'ny baolina kitra lalaovin'olona 7 ity. Raha ny nambaran'ny Rakotonirina Fernando izay tompona antoka tamin'izany fanamboarana ny kianja sentetika izany. Amin'izao fotoan'izao dia eo andalam-panamboarana ihany koa ny kianja sentetika ho an'ny baolina kitra lalaovin'olona 12. Ny fotodrafitrasa toerana moa zany dia tsika olona ny biazina atao anatin'ny toerana baolina kitra dia manangana ny toerana ity ampiainana ny tanora ety anivon'ny fokotany indrindra sy ny commune fa tsy manakana ny olona ivelany koa nefa izany raha manana fikasana izy ny andeha aloha ety.
fotodrafitrasa manaraka misy koa ny syntetika ihany zay aozy efa mandeha ihany izy io moa fa eo andalana mpanataterahana an'le izy zay ngamba. Fernando mpilalao taloha ianao ve mieritreritra fa ny fananganana fotodrafitrasa tahaka izao maromaro eto Madagasikara dia hampandroso ny baolina kitra? Raha ny fahitako manokana moa zany anisan'ny mampandroso ny baolina malagasy mihitsy ny sy ny kanja maromaro zao satria betsaka ny tanora fa eo amin'ny talenta manana fa ny terrain tsy ampy. Fampirisihana ro an'ireo tanora hoe ho avy etỳ toerana? Ny terrain moa zany kianjany tsy mialondrafity rehefa tonga ny tanora na avaiza dia afaka mankasitraka foana. Mety rovinany hoaniny hoe afaka ilalovana indray le kianja lalovin'olona 1 manomboka amin'ny début juin no plus tard efa tokony efa azo ilalovana le kianja. Raha verena ity kianja ity naharitra 4 volana teo ny fanamboarana, mety tsy resantsika amin'ny fandaniana fa hoe nanahoana zany hoe manangana kianja zany? Zany hoe efa ao anatin'ny raha antena le izy dia na mafy aza efa zakaina fa mafy le izy, mafy tena mafy. Kina le izy zany dia natao teo izy napety azy eo amin'ny 4 volana teo nanamboarana an'ity zany zao izy vita soa tsara zao. Eo amin'izay setry ny baolina kitra izay hatrany dia nanao pôdro ny ekipan'ny US Pro Academy nandritra ny famaranan'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny seksiona Antananarivo renivohitra taranja baolina kitra natao tetsy amin'ny kianja Mamasina ny 27 ny volana Desambra lasa teo famaranana ho an'ny sokajy sy taona 9 zany hoe ireo sokajy sy taona 9 ifaninanana ao amin'ny seksiona Antananarivo renivohitra no natao tamin'io alahady 27 ny volana Desambra io navory sekoly ny baolina kitra maro sy ekipa maromaro niaraka tamin'ireo ray aman-dreny teraka ny ankizy moa ity hetsika noentin'ny seksiona Antananarivo renivohitra namaranana ny top lalaovana ity. Totosany alahady 27 Desambra lasa teo tetsy amin'ny kianja Mamasina avokoa ireo famaranana ho an'ny sokajy taona rehetra amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny seksiona Antananarivo renivohitra taranja baolina kitra. Nisongadina tamin'izany ny ekipan'ny US Pro Academy amboara roa tamin'ireo famaranana 9 natao no azony nateo amin'ny sokajy 7, 8 sy 9 taona aloha dia tamin'ny saroana ohatra nandesen'ny ekipan'ny LGK plus ny ekipan'ny Akademika. Manarak'izay ho an'ny sokajy 10 sy 12 taona dia resin'ny ekipan'ny FC Bayern tamin'ny saroana iray ny ekipan'ny Étoile Filante. Tamin'ny satokana ray ny ohatra kosa nanlian'ny ekipan'ny US Pro Academy ny ekipan'ny Fosa Junior FC ho an'ny sokajy 12 sy 13 taona. Taorin'izay dia navita nanarina ny ekipan'ny Fosa Junior FC rehefa nandesiny ekipan'ny FFI Ivandra tamin'ny elanelany isatokana io ihany koa teo amin'ny famaranana ho an'ny sokajy 14 sy 15 taona. Teo amin'ny sokajy 9 sy 17 taona indray dia ny ekipan'ny EF Saint-Joachim no vosotra ho tompon-daka rehefa nandesiny ekipan'ny Kosfa Avenir de Betongolo tamin'ny saroana iray. Orposta
niadatra amin'ny farany ity lalao ity. Efa nitarika tamin'ny saharono ohatra ny UEFA Saint Joachim vao nanao fanafiana totoafo noentina nanenjehana anisan'ny Kosova Avenir de Betongolo. Baolina ray anefa no tafiditra izy ireo tamin'izany ka nibatan'ny ekipan'ny UEFA Saint Joachim ny fandesena. Ary farany ho an'ny sokajy division faharoa dia ny ekipan'ny US Pro Academy indray no tompon-daka rehefa nandavy ny ekipan'ny Kosova Avenir de Betongolo hatrany tamin'ny ray ohatra. Samy toloran'ny section Antananarivo renivohitra amboara sy medaly avokoa moa ireo ekipa tonga teo amin'ny famaranana tamin'ity fanakatonana ny topo lalaovana 2024 ity. Fantatra fa amin'ny volana febroary no hanomboka ny fifaninanana topo lalaovana 2024 ho an'ny section Antananarivo renivohitra. Hoetsika mamarana ny pejin'ny baolina kitra dia mandalo eto tanindrazana amin'izao fotoana izao randriana tenaina Daniel Michael na Imika izay mpilalao baolina kitra malagasy mila ravinahitra any ivelany. Nanomboka ny taona 2024 no efa nila ravinahitra tany La Frantsa sy tany Suisse tany Imika nandritra ny roa taona farany zany hoe ny taona 2024 2024 dia tatsy amin'ny Nosy La Réunion no nila ravinahitra Imika. Amin'izao fotoana izao dia manana fikasana iverina ilalao any Suisse indray ny tenany nandritra ny resadresaka ny fanaovana taminy no ny lazany fa dia miarindota teraka ny baolina kitra malagasy amin'izao fotoana izao efa miakatra ho Imika ny avy teknika ny baolina kitra malagasy ka tsy tokony alatsaka itsony. Hitako azy loatra nefa tsara dia tsara zany ny voany gasy ankoatran'izay manao any ivelany azy zany dia fa may tsara zany surtout les centres kely eto tanàna zany manana ny voany tokony mba ilalao any ivelany daholo zany raha. Ao anatin'ny hazakazaka ny CAN 2021 sy ny mondial 2022 zao ny Barea fahitanao azy mety lasatra izy. Fahitako azy aloha raha fomba filalaovantsika amin'izao fotoana zany tokony ho lasa tokony halalaka tsara zany fa miankina amin'ny tactique de jeu an'le joueur tsirairay sy ny consigne en coach zany dia manara-dalàna tsara atsika joueur zany tokony ho lasa lavitra mihitsy akaraky ny poule misy atsika koa zany. Tamin'ny taona 2024 anao no tao mibary afarany tamin'ny fionana tamin'ny Uganda maro no miteny fa mbola mendrika iverinao ao anatin'izany ekipe nationale zany Mika raha nahita ny lalao natao tany Tomasina manahoana mbola vonona ve Mika hiditra ao anaty Barea? Anao moa tsy vonona toko soma tsara ka manany jeune na joueur sasasasany amin'ny club ary hoe mba te hiditra iverina amin'izany ekipe nationale zany fa io zany miankina amin'ny mpanazatra ihany no mahafantatra hoe riny atsona riny tsy atsona zay zany. Ianao ny alohan'ny andehanana nila ravinahitra tany ivelany ny lalao teto tanindrazana inona ny hitanao hoe mahasamihafa n'le hoe monde ny pro sy semi pro raha mihoatra n'le eto Madagasikara? Mihoatra ny eto Madagasikara zany resaka discipline dia resaka motivation moa dia avy eo miankina amin'olo joueur tsirairay zany travaillement individuel any ambadimbadika any fa surtout zany resaka consigne dia resaka il faut conseiller ny président sy ny staff technique zany surtout ny fomba fanajanao tena zany. Inona ary ny zavatra tokony amboarana amin'ny fifaninanana eto Madagasikara te hitovy ny any ivelany? Hitako zany aloha surtout amin'ny resaka kianja dia motivation le centre kely zay ny hitako. Hoetsika manohy ny fandarana amin'ity rivariva ity dia ny taranja rugby na ny baolina lavalava
tanterahana ny alahady io avy zao etsy amin'ny kanja ny Makian-Dota-Penakary ny lalao manasadala ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara taranja rugby na ny Gold Top 20 efa ao anatin'ny fanomanantena tanteraka amin'izao fotoana izao ireo ekipa efatra hiatrika an'izany akatoky ny famaranana izany nisy ny fanadidina nataon'ny namana Norbert Kotomalala makasika ireto ekipa efatra ireto. Sary vaovao mbola tsy fahitan'ny mpakafy lavalava mihitsy no iseho mandritra ny lalao manasadalana izay katrohan'ny TFA anaty azo sy ny knapsa eo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka ny top 20 ho an'ny fédéral voalohany. Lalao izay ho tanterahana ny alahady 20 janoary 2024 zao eny amin'ny kianja Makian-Dota-Penaka. Malaza ho nangorona ireo mpilalao sanga ny teto Analamanga mantsy ny knapsa. Tsy adikevitra tokoa zany satria dia toa karazan'ny ekipa pirenena kely tanteraka mihitsy ny knapsa. Araka izany dia ampionieriny sy ny tanjany ny knapsa anaporofo fa eo ampelantanany tokoa ireo mpilalao mahay tanora eto Analamanga. Ao anatin'ny fanomanantena ny raha teo ny amin'izao fotoana izao ny ekipa Rototo isan'ny tena amafisina hoy ny mpanazatra ny knapsa dia ny lafiny ara-tsaina satria quartier isan'ny mangotraka no ilalaovana. Noho izany dia efa vonona amin'izay zavatra mety hitranga rehetra izahay. Ho an'ny mpilokely avetsy anaty azy kosa indray dia vonona ihany koa izy ireo hiatrika ny knapsa. Na ny solonanarana entin'izy ireo ary dia efa isan'ny mampiroro ny fanandrina aminy sakay pilokely izay midika avy hatrany fa afana ny lalao. Ny lafin'ny teknika dia masaka ho ny mpanazatra fa ny fanomanana ara-batana no tena mila amafisina. Mila tanjaka ilalao amin'ny knapsa io hoy izy ireo ka efa mimona faratra amin'izany ny TFA anaty azo. Lalao nahazatra ny mason'ny mpakafy nandritra ny taona maro kosa ny lalao manasadalana ilany izay katrohan'ny COSFA sy ny FTM Manjakaray. Efa diso ny fankafantatra tsara ny Rotota eo amin'ny tanjaka sy ny fomba filalao. Raha tsy ivona dia ny Rotota no nisolo-tena ny Madagasikara teo amin'ny fiadina ny amboaran'ny ranomasimbe indianina ary mbola izy ireo ihany koa no niatrika ny lalao famaranana izay nahavoaositra ny FTM ho tompon-daka ny ROI. Anisan'ny fandraisana dia azo lazaina fa mitovitovy ihany ny Rotota. Araka izany dia angotraka ny lalao ary tsy ho vita mora. Ireo filevana roa tafavoaka amin'ity fifananana ity no nisolo-tena ny Madagasikara eo amin'ny fiadina ny tompon-daka ny ranomasimbe indianina. Eo amin'izay taranja rugby izay ihany fa eny anivon'ny seksiona dia ho fiatrehana ny taopilalaovana 24 amin'ny fiadina ny tompon-daka ny seksiona dia mikarakara fifaninanana ry zareo eo anivon'ny seksion maro vatana mbola ny namana Norbera ihany no nanaraka izay fanadidina makasika ny rugby eny anivon'ny seksiona maro vatana izay. Ho fiatrehana ny taopilalaovana 24 dia mikarakara fifanana zareo avy eo amin'ny seksiona maro vatana tamin'ity androany ity tetsy amin'ny kianjana Larby izao no natao hoy Rakotomalala Risara voalohan'ny seksiona ny maro vatana dia ho fanaitairana sy ho fanampiana ireo filevana mialohan'ny hiatrehana ny taopilalaovana 24. Lalao efatra no tantisahana tetsy amin'ny kianjana Larby ary tamin'ity androany ity. Ny tiarahantsika amin'ny sary ity dia ny fionana teo amin'ny GSM Manjakaray manao fotsy amin'ny sary sy ny Aglavera ny Ranomahery izay manao maintso. Ny saraka Adisala 3-3 teto ny Rotota. Raha ny endry zalao tamin'ny ankapobeny dia hita ho nanatombo teo amin'ny tanjaka ry zareo GSM Manjakaray kanefa dia tsy nety na tafiditra baolina mihitsy satria dia voatohan'ny Aglavera hatrany ka io isa farany 3-3 ny sarahan'ny Rotota. Toy izao kosa ireo vokatra hafa nandritra ity lalao ity ihany. Ny TRC niondrika tanolona ny tamina 67 hectara tamin'ny 13 ary ny 15 taureau nandresy ny 15 bakta teo amin'ny isa 13 ary ny RFA Nakazomanga nandresy ny Bus Noir tamin'ny isa 420.
manomboka eto kosa isika dia iresaka mahakasika ny taranjan'olo tokana hoetsika nomboana izany eo amin'ny sehitry ny ayady saika norombahan' ireo mpikatroka avy eto Analamanga avokoa ny medaly volamena nandritra ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara teo amin'ny taranja tolona izay nitanterahana omaly tetsy amin'ny kanja mitafo na koron-drano efa elaela moa ny tsy nahitantsika an'izay hoe fanadihadiana mahakasika ny taranja tolona izay teto amin'ny fandarana mahery arahoary izay fanadihadiana izay. Mpikatroka misa zato teo no tonga niatrika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja tolona izay nitanterahana omaly sabotsy tetsy amin'ny kianja mitafona koron-drano ligin'ny Orombe, Boeny, Antsinanana ary Analamanga no nahatonga solotena tamin'ity fananana ity. Mbola ireo mpitolona avy eto Analamanga aloha ny tena nisongadina nandritra ity fifananana ity. Toy izao ary ireo vokatra teo amin'ny senior lehilahy latsaky ny 720 kilao voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara ny Remamponina lova avy eo amin'ny 3FB latsaky ny 220 kilao Andria Malala Bienvenue avy eo amin'ny Kosfa no nandrombaka ny medaly volamena latsaky ny 520 kilao Rakotiniena Eme avy eo amin'ny Kospenina kosa no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara ary teo amin'ny latsaky ny 70 kilao dia Rakotina Toandro Todsoa no voasitra ho tompon-dakan'ny Madagasikara latsaky ny 470 kilao Rakoto Vaozino avy eo amin'ny 3FB latsaky ny 770 kilao dia Ratolo Janary Todsoa avy eo amin'ny Rosaria ary latsaky ny 920 kilao dia André Malala Antonio avy eo amin'ny Kosfa ary teo amin'ny latsaky ny 520 kilao dia Rakoto Elvisy Edouard avy eo amin'ny Kosfa no voasitra ho tompon-dakan'ny Madagasikara. Teo amin'ny sokajy senior dame kosa indray latsaky ny 720 kilao dia Ramanantenaina Ema avy eo amin'ny Kosfa no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara ary teo amin'ny latsaky ny 220 kilao dia Elodie Rasoa Rimalala française no avy any ATP Boeny no voasitra ho tompon-dakan'ny Madagasikara. Teo amin'ny senior junior zazavavy latsaky ny 50 kilao Nantenaina avy eo amin'ny Kospenina arana faharoa Iandoniena avy eo amin'ny Kospenina latsaky ny 320 kilao dia Fanome Zanjanahary Ida Prinsia avy eo amin'ny Rosaria no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara larana faharoa kosa Erika Razavin-Dravoavy avy eo amin'ny Kospenina latsaky ny 720 kilao dia Ramarson Faniry avy eo amin'ny Kospenina no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara larana faharoa kosa Randria Miamma Obso avy eo amin'ny 3FB latsaky ny 220 kilao dia Rasona Evitaina avy eo amin'ny Kosfa larana faharoa kosa Soloniaina Malala latsaky ny 70 kilao dia Rambolanarivo Fenso avy eo amin'ny 3FB. Eo amin'ny junior zazalahy dia latsaky ny 720 kilao Rakotiniena Finoana avy eo amin'ny 3FB no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara larana faharoa Razafindrakoto Emile ATB Boeny latsaky ny 220 kilao kosa i Rasolomampiona Anderzo avy eo amin'ny CSLA no voasitra tompon-dakan'ny Madagasikara larana faharoa kosa Izaki Razanakoto avy eo amin'ny Kospenina latsaky ny 520 kilao Ilovasoa Arnaval avy eo amin'ny Kospenina ary larana faharoa dia Randria Arimanga Jean-Claude avy eo amin'ny Kospenina latsaky ny 70 kilao dia Rakotonandrasana Pameli avy eo amin'ny Rosaria latsaky ny 470 kilao dia Randre Maefa Maminirina avy eo amin'ny Rosaria no larana faharoa ny larana voalohany kosa dia Irafalimanana Romariky avy eo amin'ny Rosaria hatrany.
andritra ity fiadinany tompodaka Madagasikara teo amin'ny taranjatolona ity ihany koa nanatanterahana ny fivorimbe fanao isataona na ny AGO ny fédération malagasy ny ity taranjatolona ity nivotra tao anatin'izany fivorin'izany ny fandaram-potoana rehetra ho an'ny topolalaovana 24 niresadresaka teo amin'ny micro ny namana Norbert Kotomalala ary ny filohan'izany fédération malagasy ny taranjatolona izany mahakasika izay fandaram-potoana ny fédération amin'ity topolalaovana 24 ity. Ny azo ambara aloha dia mazava loatra version 2020 izy ity ary no izanay zany mba anakaikikaiky an'izay hoe 20/20 zay noty omen'ny olona anay tao nivon'ny taranjatolona amin'ny fikarakarana amin'ny ankapobeny. Zay zany aloha ny azo ambara. Anisan'ny mampiavaka an'izy ity ihany koa dia ny ampidirasika ny antsoina hoe alisy wrestling zay hoe le karazana lutte traditionnelle izy io haisika gasy le izy ary efa indrona andray anjara tamin'ny sehatry iraisam-pirenena sika fa androany voasina championnat national an'izany alisy zany dia afaka misafidy le ankizy amin'izay hoe atony metimety amina atony manavanavanana dia tsy forcena fotsiny hoe tsy maintsy hanao style na lutte anankiray. Zany anisan'ny mampiavaka an'ity ary zavatra omanina moa zany mazava loatra ny qualification olympique amin'ny taon'ity zay tsy atao ambany zavatra satria io no masomasona zany amin'ny activité rehetrarehetra ataona hitan'ireo fédération catégorie olympique daholo zany le kamarondreo manao reo. Raha ny fandaram-potoana zany amin'ity taon'ity ohatrany ahoana ny mety zavatra ho hita tao anatin'ny taranjatolona? Orinan'izao zay dia miditra avy hatrany amin'ny regroupement manomboka amin'ny herinandro ambony ho an'izay présélectionné eo ary orinan'izay regroupement zay dia championnat d'Afrique manomboka amin'ny 3 février any Algérie ary iray volana orinan'izay zany hoe manomboka ny 9 mars any ny qualification olympique continentale et Océanie any Maroc. Dia orinan'izay misy ny stage iarahana amin'ny expert avy any amin'ny fédération internationale sy ny union des fédérations francophones ary ny fédération française de lutte. Dia orinan'izay misy ny championnat des jeunes zay combinénay izy io amin'ny tournoi international des îles de l'océan Indien zay tonga eto daholo la Réunion Maurice efa nanao confirmation zareo tamin'ny herinandro teo mois de juin. Orinan'izay fitaditadiko misy ny iny izy ty alisy mondial sy ny beach wrestling zay ataontsika any Tamatavy ohatrany mahazatra ary misy ihany koa ny tournoi international de la Réunion na ny tournoi de Noël 19e édition izy io faraparany taona any. Zay zany amin'ny ankapobeny fandaram-potoana amin'ity raha tahiny moa qualifié mazava loatra amin'ny volana août any Japon mifanao fotoana. Eo amin'izay taranja aiady izay tahaka ny taranjatolona dia efa elaela ihany koa isika no tsy nanaraka izany hoe taranja taekwondo zany teto amin'ny fandarana mahery mpikatroka mahery ny telonjato avy amin'ny ligue paritra ny isa 5 ary no nandray anjara tamin'ny fiadinan'ny tompodaka Madagasikara ho amin'izay taranja taekwondo zay hetsika izay natao tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny zoma sy ny sabotsy lasa teo. Ligue paritra ny Sasivy no tonga niatrika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja taekwondo. Ligue ny Antsinanana, Analamanga, Boeny, Betsiboka, Vatovavy ary Otomatsiatra, Vakinakaratra, Tsimondrefana, Loatra Mangoro no tonga niatrika izany faninanana izany zay nahitana mpandray anjara misy ny 573. Ady katrokady nisa 300 teo no nitaterahana nandritra ny 2 andro tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena. Fitaovana vaovao raitra manara-penitra avokoa no nampiasaina nandritra ity fifaninanana ity ary efa manaraka ireny fenitra iraisam-pirenena ireny. Tonga teto Madagasikara mihitsy ry zareo avy amin'ny fédération iraisam-pirenena nanara-maso akaiky ity fifaninanana ity. Araka izany dia tratra ny tanjona hoy Andriamatoa Christian Ramanatsoa filohan'ny fédération malagasy ny taranja taekwondo. Araky ny tsy misy tonga lafatra satria électronique no atao sarotra le ohatra zao hoe misy tsika moa misy fahatarana foana rehefa manao zavatra zay zao amiko tsy de mety loatra fa mety tsika tsy azo ny fotoana gasy.
fa metraka tonga any mitendritry iraisam-pirenena tonga mitendritry iraisam-pirenena satria efa misy zao ny plastron électronique deuxième génération ary ty championnat tya misy hatramin'ny vidéo replay zany hoe tovy amina championnat du monde misy championnat national amin'ny toerakafa mbola tsy manana zany zay fa misy koa nefa amitsoko tonga nanofana zany ny arbitre international zay 6e dan ary arbitre efa ao anatin'ny top 50 ny arbitre international WT io 6e dan izy principe de misy manampy azy arbitre international madame Nguyen 4e dan de tsika moa tsy mahay moa zany ny informatique tsy nampin'ny misy technicien WT tongeko zany nanova zavatra inona tamin'ny faninanana zany ny fampiasana n'ireo fitaovana raitra nandritra ny tompon-daka Madagasikara ty tsy nisy tsony ny réclamation satria rehefa tonga ny point de tonga de ohatran'ny électronique misy point na tsy misy point de tsy misy ny réclamation amizay de zavatra nafinaritra kosa nefa aloha tsika elany tsy nanana plastron électronique zany tsy misy zany teto fa tonga de ny s'adapte zany ny akisitsika ny atletatsika de tena nafinaritra zay satria efa vonona zany tsika efa matonga ny championnat toy izao ary ireo vokatra tamin'ity fifaninanana ity teo amin'ny senior lehilahy latsaky ny 4 kilô de voaositra tompon-daka i Christian Rina avy ao amin'ny Gym Center teo amin'ny latsaky ny 20 kilô kosa indray dia Stanley avy ao amin'ny ATF no voaositra tompon-daka ny Madagasikara teo amin'ny senior zay ihany latsaky ny 13 kilô dia ifafa avy ao amin'ny TKD Soc no voaositra tompon-daka ny Madagasikara ary teo amin'ny latsaky ny 20 kilô dia i Sébastien avy ao amin'ny ATF no voaositra tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny senior vehivavy kosa indray dia voaositra tompon-daka ny Madagasikara i Junko avy ao amin'ny Dynamique ary teo amin'ny sokajy latsaky ny 17 kilô dia i Jenny avy ao amin'ny ATF latsaky ny 13 kilô dia isaondra avy ao amin'ny Gym Center indray no nandrombaka ny médaille volamena ary teo amin'ny senior latsaky ny 17 kilô sokajy vehivavy zay ihany dia i Mbolatineva avy ao amin'ny Sonranga no voaositra tompon-daka ny Madagasikara ary teo amin'ny latsaky ny 12 kilô dia i Linda avy any amin'ny TCM Mahajanga no voaositra tompon-daka ny Madagasikara vokatra teo amin'ny pomse kosa eo amin'izay taranja taekwondo zay ihany sokajy senior larana voalohany ho an'ny sokajy lehilahy i Kevin faharoa i Rado Bradley ary teo amin'ny vehivavy dia i Jinko no nandrombaka ny larana voalohany ary faharoa i Nomena teo amin'ny sokajy junior kosa vehivavy dia i Lafatra no narana voalohany faharoa i Miura ary teo amin'ny lala zazalahy dia i Steve no voaositra tompon-daka ary larana faharoa i Schneider eo amin'ny sokajy kade larana voalohany i Tsiki larana faharoa Michel ary larana voalohany i Tsiori ary safidy ny larana faharoa eo amin'ny sokajy zazalahy eo amin'ny sokajy minime kosa indray minime zazalahy dia i Liontsaina no larana voalohany ary Inahary no larana faharoa larana voalohany i Entso avy eo amin'ny sokajy vehivavy kosa indray io ary faharoa i Kolona teo amin'ny sokajy Benjamin larana voalohany i Sara faharoa Edio teo amin'ny zazalahy dia i Kevin ny larana voalohany ary Olivier no larana faharoa ary teo amin'ny sokajy Poussin dia i Mity ny larana voalohany teo amin'ny zazalahy ary faharoa Etanina eo amin'izay taranja nolotokana izay hatrany dia hototosaina ny fahenina amby 20 ny volana janoary ho avy izao ny azakazaka ho an'ny daolobe ho fiodonana indroa ny farean'ny nosimo no atao anatin'izay azakazaka ho an'ny daolobe izay mitondra fanazavana mahakasika ny azakazaka ho an'ny daolobe ary ramatoa Julie be Mananjara secrétaire général ny fédération malagasy ny taranja fototra athlétisme ho tanterahana amin'ny 26 janvier ho avy zao ny 7e édition ny athlétisme pour tous miaraka amin'ny eau vive izy io zany dia mitsinjara course anankitelo ny voalohany un ou deux tours du Lacanus ho an'ny olona rehetrarehetra dia ny faharoa relais inter-établissement scolaire dia ny fahatelo défi 30 minutes autour du Lacanus. Ho an'ireo olona tia handray anjara ary inona ny tsara fantatra izy ireo na ahoana ny fisoratany anarana ny fomba fandraisany anjara ny fisoratany anarana efa mandeha ty amin'ny stade Alarpy dia mandeha koa eo amin'ny
Mvola, ny code Mvola dièse 111 étoile 6 dièse. Ny momba ny relais interscolaire ihany no tsy maintsy makaty fa tsy afaka manao Mvola zany ny momba ny relais interscolaire. Izavo zany no afaka mandray anjara amin'ilay hetsika. Mandray anjara daholo ny public sarababé bahoaka amin'ny 1 ou 2 tours de la Canouse de 7 à 77 ans afaka mandray anjara. Dia ny relais interétablissement scolaire ny ankizy 14 à 16 ans nés en 2005. Ny atleta matianina ve tafiditra ao anatin'ny mandray anjara amin'ny hetsika io sa hoe ny atleta matianina juste manao présentation amin'ny voalohany fotsiny hoe présentena amin'ny sarababé bahoaka hoe reto ny atleta eto Antananarivo sy eto Madagascar zany manao premier tour du lac Canouse zareo fa tsy mandray anjara zareo fa amin'ny défi ny 30 minutes du lac Canouse tsy mandray anjara fa ny afaka mandray anjara fotsiny izy amin'le 1 ou 2 tours du lac Canouse. Inona ny tena tanjon'ny fédération ny amin'ity hoe athlétisme pour tous? Fanampiana ny atleta zay vokatra azo avy eo dia hanampiana ny club eto Antananarivo sy eto amin'ny Madagascar. Ny athlétisme pour tous zany dia hetsika entina ampahafantarana ny olon-drehetra ny fisian'ny club eto Antananarivo afaka mandray anjara afaka miditra anaty club zany ny tanora rehetrarehetra zay liana athlétisme. Efa misokatra ty amin'ny stade Alarby ny fisoratana anarana dia manentana ny vahoaka rehetrarehetra andray anjara antsoina zany ny olona tia hazakazaka sy ny tia fandehanana an-tongotra andray anjara antsoina ny établissement scolaire ny fianarana rehetrarehetra eto Antananarivo afaka mandray anjara daholo ny société sy ny institution publique afaka mandray anjara daholo. Ankoatra izay hoe azakazaka ho an'ny daholobe izay dia feno dia feno fandaharam-potoana ho an'ny fédération malagasy ny taranja fototra athlétisme amin'ity taom-pilalaovana 20 ity mitondra fanazavana mahakasika izay fandaharam-potoana izay ary ny filohan'ny fédération Ramatoa Norilalao Ramanatsoa teo amin'ny fandraisam-peon'ny namana Norbe Rakotomalala hatrany. Tena lehibe indrindra miefarana ny taom-pilalaovana dia ny Jeux olympiques izay ho tontosaina ny Tokyo amin'ny volana Août. Fa alohan'ny hatongavana ny Tokyo mbola misy faninanana maro izahana mba hatratrarany ny atleta ny minima olympique. Raha izay moa zany jerena amin'ny volana raha ny fifaninanana eto an-toerana aloha resantsika misy championnat de Madagascar ana cross country atao amin'ny volana février any Antsirabe. Izy io moa tokony tontosaina 8 février fa championnat d'Afrique mihemotra any amin'ny avril dia mety ahemotra kely angamba izy io amin'izay afaka milamina tsara ny ligue rehetrarehetra manao ny championnat. Dia avy eo misy ty hazakazaka ny semi marathon sy ny hazakazaka ho vehivavy mbola ny toerana anaovana azy mbola tena tsiraikitra fa mbola misy empadiniana kely izahay fa isy izy io amin'ny volana avril eo. Raha ohatra ka jerena miaraka amin'io koa ny déplacement ny ivelany championnat du monde en salle amin'ny début mars no misy no tontosaina any Nanjing any Chine no anaovana anazy championnat du monde en salle io atleta ray no mandeha amin'izy io zay tsara indrindra ny performance satria ny fédération internationale moa malala koa aiza ho aiza ny isan'ny atleta tsika matanjaka indrindra dre zay atleta tsara indrindra performance ny mandeha amin'izy io. Dia aorinan'io ny mitinina ny La Réunion sy any Maurice moa amin'ny avril any La Réunion amin'ny 2 mai. Any La Réunion moa efa fantatra ny hoe olona ho afara efa fananafatra izy hoe sprinter manao 100-200 ary manao relais 4x100 lehilahy sy vehivavy. Zay no efa nafarana dia misy koa tsy tena hoe lafitretraka fa demi-fond anao 1500 mètres koa nafarana. Aorinan'izay amin'ny volana juin ny championnat d'Afrique any Alger any Algérie zany no anaovana anazy
dia io no dernière chance anisan'ny dernière chance ho an'ny atletatsika mba hatratrarana minimana jeux olympiques manana atleta any centre motsika amin'ity tamin'ity taony ty anakiefatra dia miampy ny toatoerana koa zay ho tohanana tsara au moins mba hita hoe izany matanjaka indrindra mba afaka manatrika ny jeux olympiques io ny championnat de Madagascar sur piste ho atao amin'ny volana juillet début juillet eo no anaovana anazy donc efa tsy koty tsony zany amin'ny volana juillet ny sélection any jeux olympiques satria jeux olympiques mandeha aloha fa ny amin'ny volana juin io zany farafatarany no afaka manao minimany atletatsika raha ohatra matratra minimany jeux olympiques dia raha ny lafitretraka ny jerena misy ny lafitretraka ataontsika ny mety amin'ny volana octobre any ny marathon de Tana zay zany ambangovango ny calendrier fa fantatra koa fa tokony misy ny jeu de la CGSOI amin'ny ty taony ty fa mbola tsisy information momba ny ministère ka tsy mbola fantatra raha totosy any izy io na tsy hoentitsika mamarana ny fandarana mahery amin'ity alahady 12 ny volana janoary ity dia ny taranja lomano tanterahana ny sabotsy 20 janoary avy zao etsy amin'ny dobo filomanosana Betongolo tokoa mantsy ny lomano hoan'ny daolo be karakarain'ny fédération natao hoe fanomboana ny topolalovana ihany ity etsika ataon'ny fédération malagasy ny taranja lomano itya eny amin'ny dobo filomanosana eny Betongolo eny indray zany ny fotoanan'ireo mpakafian'izay hoe filomanosana sy fisitriana any anaty rano izay raha ny resantsika teo aloha kosa makasika ny taranja ety atanety na ety atany dia arao izay fanadadina makasika ny etsika lomano ho an'ny daolo be izay izany hoe natation pour tous nitondrana ny anarany ny tanjona amin'ilay izy dia mba ampiroborobo sy ampitombo ny mpilomano ary any an-tanana ny olona rehetra ao anatiny izavy zany no afaka mandray anjara amin'izay hoe lomano ho an'ny daolo be izay ny orinasa tena ahitana sy ny sekoly ary ny mpianatra sy ny olona rehetra izay non licencié raha mifahitana azy inona tonga anareo hoe hiditra amin'izay hoe aleo amanosana ny olona rehetra betsaka tsy mahafantatra ny lomano izany hoe raha te hiditra ao anatin'ny sehatry ny lomano dia betsaka tsy mahafantatra azy dia amin'io mampafantarana ihany hoe ahoana raha hiditra ao anatin'ny sehatry ny lomano ny amin'ny club ny ligue zany hoe efa fifaninanana ve zany izy io sa mbola misy hoe fampianarana amin'ny lomano zany hoe journée récréative no anaovany anazy tsy hoe tsy mahay milomano fa ny mahay milomano fa ny miditra ao anatin'ny sehatra mandritra n'io fotoana io zany inona daholo ny zavatra ho hitan'ireo mpandray anjara misy défilé zany fampahafantarana ny orinasa izay mpandray anjara rehetra amin'io dia misy koa ny water polo izay filalaovana baolina ao anaty rano ho an'ny mpandray anjara dia misy ny chasse au trésor zany hoe misy trésor alefany ao anaty rano dia mitady an'io dia lasa fifaninanana ilay izy dia misy koa ny course natation zany hoe lomano azay vonona amin'izay 33 mètres ny bassin dia mandray anjara zay vonona dia manome zay remise ao anatin'izay zany zany hoe rehefa avy manao an'izay rehetra izay dia misy loka omenay zany ho an'izay izy io ve misy sokajy taona sa tonga dia miaraka ao daholo arakaraky ny misy sokajy taona ilay izy raha ohatra zany hoe mandeha zany ny ankizy dia samy ankizy mandeha ny lehibe dia samy lehibe rovina moa zany izy io no atao sy toerana amin'ny 25 janvier 2020 ao amin'ny piscine Betongolo no atao misy fanasana ho alefanay eny misy mitety isaky ny orinasa izay mitety konkoa izay amin'ny sekoly rehetrarehetra ary ny olon-tsotra dia ny atoerana efa misy fidirana ho an'izay
dia iny fanadiadiana mahakasika ny taranja lomano iny any koa no entintsika manakatona ny fandarana mahery amin'ity ariva ity akasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany Jacquino Rakotomanana no teto amin'ny fanolorana ialay no naka ny sary Romain no nandrindra ny sary sy feo ary menja no napita izany sary sy feo zany tany tokantranotsika tsirairay avy tany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.